Timbulafalta fonam cikendai, malarakan tipe mata poinkom, le cœur et la voix de Madagascar. Orinasa lehibe iray nitsangana tamin'ny taona 75 ny orinasa Ambatovy ary mampiasa olona miisa 577 izy ankehitriny, kanefa tamin'ny 90% izy ireo dia malagasy avokoa. Orinasa voalohany nampiasa vola betsaka indrindra no napititra vola be indrindra amin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny fanondranana reny ankibon'ny tany ny orinasa Ambatovy. Ny nikela sy ny kobalta moa hotsandranan'ity orinasa ity any amin'ny faritry Moramangina no mbola ahitana betsaka azy. Mbola fotaka izy aloha ka mila avahana ny nikela sy ny kobalta dia avy eo aondrana ny ivelany. Noho izay fitrandrahana izay dia nisy ireo toerana izay voakasiky ny fitrandrahana ka dia voatery nafindra ireo teo amboniny. Ohatra amin'izany, ny trano nipetrahan'ny olona dia nanorenana Ambatovy trano izy ireny ary nomena asa mahaverina. Nisy ihany koa ireo toerana misy zava-maniry ka nafindra ary nomena fikarakarana manokana izy ireny ka lasa faritra arovana. Ankoatr'izany rehetra izany dia misy ireo fiahina ara-tsosialin'ireo mponina manodidina ny fitrandrahana toy ny fanorenana toeram-pitsaboana, ny fanorenana sekoly sy ny sisa sy ny sisa. Ny tsena iraisam-pirenena moa no tsena ivarotan'ny orinasa Ambatovy ny vokatra azony. Tato anatin'ny taona vitsivitsy anefa dia tojo olana ny orinasa Ambatovy satria raha 5,000,000 $ ny taona amin'ny kely teo aloha dia efa 8,000,000 $ izy amin'izao fotoana izao. Miezaka hatrany moa ny orinasa manatanteraka izay fanarahana tamin'ny fanjakana malagasy, kanefa noho izay olana misy eo amin'izay dia mangataka izay mba azon'ny fanjakana malagasy atao aminy ny orinasa Ambatovy.